Eo amin'ny vaovao tapatapany kosa, ny fanapahan-kevitra izay noraisin'ny fitsarana manoloana an'ireo gadra miaramila tafiditra tamin'ny raharaha Bani sy ny raharaha FIGN ary momba ny fanambarana izay nataon'ny antoko Avi amin'ny fanohanany an'Andriamatoa Hajo Andriananarivelo amin'ny fifidianana filoham-pirenena, ireo vaovao roa ireo no entina amintsika ato anatin'izay vaovao tapatapany izay. Gadra miaramila tafiditra amin'ny raharaha Bani Ivato izay nitranga tamin'ny 17 novambra 2010 sy ny FIGN izay nitranga ny 20 mey 2011 ny mivoaka ny fonjan'i Tsiafahy tamin'ity fiandohan'ny herinandro ity. Anisan'ny nahazo fahafahana vonjimaika ny minisitry ny foloalindahy teo aloha ny jeneraly Noël Rakotonandrazana. Androany no namoaka io fanapahan-kevitra famoahana azy ny teo anivon'ny fitsarana ambony. Araka ny fanazavana avy amin'ny minisitry ny fitsarana, Ramatoa Christine Razanamahasoa, dia nangataka fandravana didy ny teo anivon'ny fitsarana ambony izy. Ary taorian'ny fampiharana ny andininy faha-16 ao amin'ny sori-dalana izay milaza ny fampitsaharana ny fanenjehana no nahazoany fivoahana vonjimaika. Nisy ihany koa ny ampahan'ny miaramila voaenjika ara-pitsarana noho ny raharaha FIGM no nivoaka ny fonjan'i Tsiafahy, araka ny fanapahan-kevitry ny Chambre d'accusation izay nivoaka omaly. Namoaka fanambarana fa hanohana Andriamatoa Hajo Andriananarivelo avy amin'ny Malagasy Miara-Miainga ny mpikambana ao anatin'ny birao politika ny antoko Avia nandritra ny fifidianana filoham-pirenena izay faritana ho tontosaina ny 24 jolay ho avy izao. Tena lehibe sy manan-danja ny tolona niaraha-nanao nanomboka tamin'ny taona 2009, izay mikendry ny hanovana sy hanavaozana hatrany ifotony, refondation, izao firenena malagasy tena marary izao. Koa mihevitra izahay fa tsy maintsy izay olom-pirenena nandray anjara feno tamin'izany tolom-bahoaka izany ihany no tsy maintsy ho tohananay amin'ny herinay rehetra. Ny kandidà Hajo Andrianenarivelo Herivelona, izay nandray anjara feno tamin'ny tolona hatramin'ny niandohany ka mandrak'izao no mandresy lahatra anay ny fandaharan'asany satria mifanentana tsara amin'izay takian'ny tolom-bahoaka.